faly any koa afaka miara-miasa amin'ny tompo a izara aminao izay sitrapony indray ho antsika amin'ity androany ity a. Indray soratra masina avy hatratsika ny boantsika ao amin'ny Korinthiana voalohany a toko voalohany. Dia ao anatin'izay no ifampizaran'ny tompo a izay afatra ho antsika senao androany a. Mino ve ianao fa mangy anao tompo androany? Sa hira fotsiny le teo? Raha vao tsisy finoana reny rehetrarehetra reny a, dia hira sy ozy ny teny français hoe parole en l'air fotsiny. Raha vao tsy arahana finoana hoe tena mino hoe androany a, ny zavatra ohatr'izao ny poziko ny etahako ny hiditra teto, dia ohatr'izao indray ny etahako mivoaka eto. Misy zavatra nomeny tompo anahy, hamangy anahy indray ny tompo. Amen. Korinthiana voalohany toko voalohany andiny 4:20 ka hatramin'ny 7:20 no vakiantsika, dia ao anatin'izay no ifampizarana izay sitrapon'ny tompo. Raha hitanao dia ho vakiako a. Ozy izy hoe, fa hevery ny fiantsonanareo rahalahy, fa tsy firy ny olon-kendry araka ny nofo, tsy firy ny olona mahery, tsy firy ny olona avorazana, fa ny adala amin'izao tontolo izao no fidian'Andriamanitra hampamenatra ny endry. Ary ny malemy amin'izao tontolo izao no fidian'Andriamanitra hampamenatra ny mahery. Ary ny ivarazana amin'izao tontolo izao sy izay fanevateva no nofidian'Andriamanitra dia ny atao tsy misy aza mba hafoana ny misy, mba tsy hisy nofo azo mirehare eo anatrehan'Andriamanitra. Io teny io no ifampizarana aminao androany hoe inona ny zavatra manahoantsika androany. Voalohany le iantefan'le izy dia iza? Ry rahalahy ozy izy rehefa nanoratra izy, izany hoe olona efa maninona ny antefan'le resaka? Olona efa rahalahy, olona efa isan'ny fiangonana. Tsy akanilika izany eto hoe ho an'ny zareo mbola tsy hanina mihitsy izany na le zareo mbola vavaka, fa ho an'ny rahalahy mihitsy ny afatra androany. Ho antsika izay efa isan'ny tenan'ny Kristy, ho antsika izay efa fiangonan'Andriamanitra ny resaka androany, na mahazo ianao mahafinaritra, na mahazo tsindrona kely androany dia aza ilika fa ho an'ny rahalahy ny afatra androany. Dia raha fantatra hoe efa isan'izay ianao dia ho anao fa aza manilika androany. Tsy fampitahorana akory izany fa tenentsika melo ihany fa ohatra misy teny maherihery mantsy teny Paoly teo hoe ivarazana, malemy, dia ohatra ny raharaha be izy izany fa apetrak'izay ty ampiandohana hoe tompo malala izay sahaza ho antsika. Fa ny teboka voalohany voaraisitsika dia hoe 9:20 vao manomboka izy dia hoe hevero ny fiantsona anareo. Izay ny teboka voalohany ifampizarako aminao hoe manoratra ny apôstôly Paoly ary ho an'ny fiangonana ny anoratany hevero ny fiantsona anareo. Inona zavatra tiana apetraka ao anatin'izany teboka voalohany izany dia hoe misy zavatra ny antson'Andriamanitra anao, matoa ianao natsona izany, nisy toerana nisy anao taloha dia natsona ianao ho amina situation hafa indray, na toerana vaovao indray. Tao anatin'izay tsy hoe vitany hoe natsona fotsiny fa nisy processus dia fantatsika fa ny famonjena izany. Rehefa miresaka izy hoe ianareo dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba ilazanareo ny hatsarany, ilay niantso anareo niala tamin'ny maizina, izay ilay situation voalohany, ho amin'ny fahazavany mahagaga, izay ilay fiantsona. Ny situation de départ nisy anao tao taloha, amin'ny teny hafa koa izy any amin'ny boky nisy ayanga amany tsarovo ny atylavaka nakananao ozy izy. Dia izay zavatra izay tiany tompo ho tsarovantsika foana, nanahoana ianao dia taizany nakananao dia inona daholo ny zavatra lalofana, dia inona situationnao androany. Reo resahantsika teo hoe rahalahy tsy rahalahy foana reo hatramin'ny voalohany, fa nisy fotoana ireo mbola tany ivelan'ny vala, fa noho ny amin'ny famonjena tafiditra ho isan'ny rahalahy. Dia izay processus izay niantsoana izay tian'Andriamanitra ho marina ny apontsika, ary mampatsiahy mihitsy hoe tsarovy, zavatra tsarovana izany dia maninona? Zavatra efa niainana. Ianao tsy afaka ny atsiaro tantara tsy niainanao akory. Hoe matsiaro an'le accidenté tsy nefa ianao ary tsy nahita an'izany na tsy naheno an'izany akory. Fa zavatra niainanao no tsarovanao. Ka raha miresaka izy hoe niantsono, na ozy tsika teo le famonjenantsika, le nanana fahanantsika tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga, dia ny famonjena izany. Dia ho antsika niainan'le izy. Dia inona ny zavatra mitranga? Rehefa voalohany le izy, ohatran'ny zavatra rehetrarehetra ihany. Rehefa vaovao ny zavatra
tena petraka ny importance ny ao anatin'ny fotsika. Manandanja be amintsika izany hoe wow, za vao vela heloka ranga. Za ranga tonga zanak'Andriamanitra. Za ranga tena zao tsapako talohatra ny mivavaka fotsiny fa zao tena tsapako hoe misy fifandraisana amin'Andriamanitra. Tamin'ny voalohany ny ainan'izany daholo, rehatra tsara, noana tsara. Aiza fotoana ahafahana mandeha mientoro teny, aiza fotoana ahafahana miaraka amin'ny ankohonana ara-panasy sisa. Fa ny olana rehefa mandeha ny fotoana, misy zavatra miena ny anatiny any, misy importance miena ny anaty any. Dia izay ny ampatsiahivan'ny apôstôly rehefa manoratra izy hoe hevery na hoe tsarovy indray. Amin'ny teny français izy miteny hoe considérez-o. Inona dika zany considérena zany omeo valeur indray. Avereny indray le valeur le tsapanao tamin'ny voalohany, ohatrany ahoana ianao le fony vonandray an'izany famonjena zany. Ohatrany ahoana ny fifaliana tao anatinao rehefa henonao hoe tonga zanak'Andriamanitra, teo aho olon'olom-pona teto amin'izao tontolo izao, ohatra ny olombelona tsotra rehetra fotsiny. Fa tamin'iny fotoana iny aho lasa zanak'Andriamanitra. Nanomboka tamin'iny fotoana iny ny zavatra niova ny fiainako. Dia nanahoana ny tany anatinao iny. Dia ampatsiahivin'ny apôstôly ianao androany amin'ny tenin'Andriamanitra hoe evereno tsarovy indray, meo lanja indray, meo considération indray iny. Ary tena marina tsy hoe iny irery ny tokony zavatra reharehanao. Jereo tsara raha mamaky ny Baiboly ianao rehefa miresaka ny apôstôly Paoly nitory filazantsara etseroa izy, tsy miova zany ny zavatra resahana. Le zavatra namonjen'ny tompo anazy, mitantara kely fotsiny izy ny parcours ny taloha. Za tena fariseo, za dia tena jiosy sy sisa. Fa mitoy ilay izy dia hoe Damaskosy. Inona ny zavatra tranga teo Damaskosy? Nahita mazava lehibe dia niresaka tamiko ny tompo hoe Saoly, nahoana ianao manety, dia nanomboka teo niova ny fiainany. Parcours kely fotsiny tantarainy amin'ny tantarany, fa le zavatra nataon'ny tompo aminazy iny, naiza izy miresaka. Iny tsy miova. Ohatr'izay daholo apôstôly rehetrarehetra mitory ao anatin'ny Baiboly eo, tsy niova ny zavatra niresahany. Satria manino? Mbola lehibe ao anatin'ny fony le izy. Inona mahatonga ny kristiana mety hoe miovaova ny zavatra hitanao eo amin'ny fiainana indraindray, ohatrany hoe ambony ny finoana indraindray, miena ny finoana. Satria tsy io tsony ny important. Tsy le niantsona anazy tsony ny important. Efa tiana tapohana zavatra hafa. Eny vovonjy fa ohatra mikatsaka zavatra ambonimbony indray, mikatsaka ositra. Entre guillemets le ositra azonao le tiako tenenina. Dia tonga mimpaome ositra avy eo. Ambifa ty misy ositra momba izao. Satria hitany hoe iny indray tsy ririritin'ilay olona fa efa tsy important tsony le famonjena nanalanao ny ala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany magaga. Le nanangana anao ho zanak'Andriamanitra. Efa tsy dia ampy tsony ny importance an'iny anatin'ny fo fa ohatrany tiana ho ampiana zavatra indray dia ozy ny olona amby ary. Ny anay diloilo. Ny anay tsy diloilo fa pietra tanana. Ny anay tsy pietra tanana fa tsofina fotsiny ianao. Satria manino efa tia hanapoka zavatra le tsy mipetraka tsony lanja hoe zany efa zanak'Andriamanitra. Dia androany ny tenin'Andriamanitra mampatsiahy anao tsarovy, hevero. Omeo considération zany hoe ianao zanak'Andriamanitra. Ninona zavatra fanampiny fotsiny izay ivelany rehetrarehetra ka na misy ireny na tsy misy, tsy miova ny mahazanak'Andriamanitra anao. Na misy zavatra mety mahafinaritra amin'ny fiainana ara-nofo, na misy zavatra mety mandona kely, mampalahelo sy sisa, tsy miova ny mahazanak'Andriamanitra anao. Fa rehefa tsy izany menao importance dia ilay zavatra fanampiny lasa maka toerana ao anatin'ny fotsika. Dia iny ny idogintsika isak'izay mihetsika amin'ny tompo. Mivavaka dia momba n'iny zavatra, le fanampiny fotsiny. Fanampiny ange iny. Le fototra efa tsy dia important anatin'ny fotsika. Fa le fanampiny sisany. Androany tenin'Andriamanitra tena te hametraka ao anatin'ny fotsika indray hoe vereny tsarovy zany. Meo lanja zany hoe zanak'Andriamanitra. No meo lanja zany hoe olona voavela ny elokao. Meo lanja zany hoe mbola hatramin'izao ary Jesosy mbola mifona ao anao ao an-danitra ao. Misy lehibe noho izany ve? Na omenanao ary zao tontolo izao ka overy ny fanahinao izy ny tenin'Andriamanitra. Inona dika zany? Raha omenanao ary le fanampiny eritreretinao fa io ny ilainao sy tsy riritinao io, fa nefa le fototra tsy mipetraka. Inona dika zany? Ho faty ianao dia ho aniza ireo sasaranao ireo izy ny tenin'Andriamanitra. Ho aniza ireo. Ianao nanotona ny herinao rehetrarehetra ary raha zanak'Andriamanitra dia nanotona ny vavaka ao sy ny fifadikanao sy ny sisa rehetrarehetra
anangonana an'io fa izy miteny anao fa haritra firina io dia rehefa lasa ianao dia ho an'izy io dia izany nanaovanao investissement amin'ny fotoananao hivavaka ao an'ireo zavatra tsy fantatra hoe ho an'izy akory io rehefa avy eo zany ve tsy izany sitrapony tompo antsika fa anomelanja le zavatra nataony Jesosy ho antsika. Verina amin'ilay tantaran'ny apôstôly Paoly teo io ny zavatra lehibe taminy io. Manana fahalalana be da be ny apôstôly. Men'Andriamanitra révélation be da be izy. Fa rehefa mitory izy dia io foana namonjeny Jesosy azy. Zaho izy izay tsy mendrika ny atao apôstôly akory. Akavitsiana izy mampiseho ny fahalalany sy ny fahaizany rehetrarehetra fa inona ny zavatra tantarainy rehefa mitory izy. Le teo a Damaskosy, teo ny resahan'ny tompo tamiko, teo ny nanomboan'ny fiainako ara-panava vao indray. Mandehany ianao makany a Damaskosy fa nisy rahalahy mietra tanana aminao dia nanomboka nahiratra ny maso. Niaina fiainana vaovao amin'izay za teo. Zay ny tantarainy. Satria zay ny zavatra mbola lehibe ao anatin'ny fony. Tsika raha mba asaina amin'ny tantara androany, inona mety ho tantaraintsika? Raha mamena fotoana tsika amin'ny fotoana hoe fifampizarana, inona mba zaraintsika? Za tsy miteny hoe ratsy no mizaran'ny mirakla na hoe valomavaka mikasika ny vahaolana sy ny aretina sitrana. Tsara zany. Fa ny fototry ireny tokony miverina any amin'ny fototra foana hoe tao ambadika ireny. Ny antony ireny dia satria za navotan'i Jesosy. Raha vao tsy mitondra makany le izy dia mijanona eo amin'ny mirakla fotsiny dia mitovy any amin'ny fanaovana le fanampiana isan-karazany any ivelany rehetrarehetra. Any koa inge misy fivijorona vavolombelona ingany. Reny olona manatona karazana mpamahaolana, reny olona manatona tsy fantatra rehetrarehetra reny. Raha notaninao ange ilay olona mivoaka ao misy tena nahita mirakla hoe. Fa olona mbola tsy afaka tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga reny. Nahita vahaolana reny, nahita fanasitranana reny fa olona mbola ao anaty maizina ihany reny. Tsy olona natsangana ho zanak'Andriamanitra. Tsy manana le fanahy manangana azy ho zanak'Andriamanitra reny fa olona nahita mirakla fotsiny. Ka ny fizarantsika na inona zavatra ny fahagagana nataon'ny tompo taminao, tokony mitondra makany amin'izay zavatra nataon'ny tompo le fototra aloha, tsy le zavatra ivelany fotsiny fa le famonjeny anao. Azontsika ve izay? Raha mba asaina amin'ny tantarantsika androany dia mba misy zavatra zaraina ve mikasika ny nataon'i Jesosy. Teboka faharoa toy an'ilay izy dia miresaka amin'izay izy karazana entahan'olona, iva-razana sy avo-razana sy ny sisa dia inona ny zavatra resahany eto hoe ny adala amin'izao tontolo izao no vidian'Andriamanitra hampamenatra ny endo izy dia ary amin'ny farany ery mba tsy hisy nofo mahazo mirehare eo anatrehan'Andriamanitra. Rehefa novidiana amin'izay tsika dia miresaka izy hoe ohatry ny ahoana taiza le nakana antsika. Verina amin'ilay resaka teo tsika olona tao anaty maizina, olona tao anatin'ny fahalementsika sy ny sisa. Andriamanitra tao izy nitsitona antsika. Dia izay ilay resaka eo hoe olona malemy, olona amin'ny fomba fiteny mahery izy dia hoe iva-razana mihitsy izy. Olona ao anankiray izy miresaka hoe ny tsy misy mihitsy, ataka ny tsy misy. Azontsika izany hoe eo anivon'ny masony olona ianao ohatrany tsy mikotiny ininona. Fa reny mihitsy ilay notsimponin'Andriamanitra reny. Dia atao iny tsy hoe notsimponiny fotsiny dia nivonjeny fotsiny. Fa reny ho ampiasainy amin'izay avy eo. Verina amin'ny hafatra tamin'ny lahady tsika hoe inona ny hafatra tamin'ny lahady? Efa fotoana tokony avokaranao amin'izay izao. Fa izao nefany ilay fomba avokaranao misy condition anankiray. Dia ianao manaiky hitoetra amin'ny toerana tany sainy io olona malemy. Olona maninona daholo izy teo? Olona iva-razana. Satria maninona? Reny no afaka ampiasain'Andriamanitra sy ahafahan'Andriamanitra maneho ny heriny. Ny olona rehefa mbola manana zavatra ianteherany sy rehariany, tsy afaka ampiasainao izany izy. Zany angamba maniraka tsy fantatra hoe tsy haiko hoe pôlisy. Inona fiantsoantsika amin'ny pôlisy? Manamboninahitra na hoe manam-pahefana. Reny nge andramana raha angamba isao kely ty vato ty fa isa hipetraka eto tômôbilina koa. Hitanao eo valiny. Manandrama maniraka ao anatina tsy haiko hoe mba vahiny any amin'ny toerana iray ianao dia le raha olona hoe tsy namana na tsy havana zany izy dia le olona lehibe irano. Ohatry ny ahoana ny famaliny eo. Fa inona laza? Tsy azo ampiasaina.
tsy afaka ho ampianaovanao ny zavatra izay tianao satria manana fierteany izy any anatiny any. Dia ohatr'izay koa antsika ao amin'ny tontolo ara-panandro indray hoe olona efa kristianina fa indraindray mbola misy zavatra mikirantsika any dia tsy ahafahan'Andriamanitra mampiasa antsika. Ilay izy isan-karazany fa tsy voatery ilay hoe ilay iva-razana ny eto dia hoe samy handinika ny razana izany hoe izay taranaky tsy voatery ara-baky teny ilay izy hoe izay tsy ampiasain'Andriamanitra. Mahatsiaro ny fariseo mihitsiny hoe hozy Jesosy hoe rehefa fantatrareo ny marina dia marina naravaka anareo tsy ho andevy tonga dia niakatra ny ambony izay tsy andevy mandrakizay izay taranaky Abrahama izay zany izy raha ara-baky teny ilay resan-karazany fa ilay izy mety tsy ara-baky teny fa samy manana ny zavatra izay mety mbola fiertena zavatra mbola mibotsina anatin'ny foany mety manakana an'Andriamanitra tsy ampiasa. Verina amin'ny apôstôly Paoly ohatrany hoe izy foana moa ny resaka fa izy nanoratra an'ity. Inona ny zavatra rehefa miresaka izy tsika teo dia parcours kely fotsiny tantarainy. Izy fariseo, zaho izy tena jiosy zaho tena fariseo zaho mahay lalàna nianatra teo ambany elatra Gamaliela, manana réputation ny apôstôly Paoly. Fa kely fotsiny dia napetra an'izay fa rehefa tafahoana tamin'ilay mazava dia naheno feo ny tompo dia iny tantarainy amin'izay avy eo. Tsisy resaka le hoe atandremo tsika olona fariseo izany hoe raha manadina anazy ny fariseo dia hoe mitovy tsika senao nge mitovy ihany tandremo ny fomba fiteninao fa tsika senao mitovy ihany fa napetra n'izany Jesosy ny resahany. Na tianareo na tsy tianareo izany afatra izany izay ny resahany. Napetra ny zavatra mety ho fierté men'Andriamanitra ny fahalalana izy tsika teo be da be fa ny zavatra toriny tsy reny. Tsika olona ohatran'izao tsika reo Petera reo ary tsy manana fatakarana ananantsika tsy nanao an'izany izy. Fa mpitondra ny filazantsara any amin'ny jentilisa ny asany dia izay no nataony filazantsara ny namparitany fa tsy fahalalana. Dia izay no nahatonga ny apôstôly efikasy na hoe nahavokatra be tamin'ny asan'Andriamanitra satria manina tsy nisy zavatra napetra no rehare. Izay no mahatonga anazy hoe efa mampitandrina anazy ny olona rehetrarehetra ianao aza makany a Jerosalema any ianao fa tonga any ianao dia ho afatotry ny olona ho vonon'ny olona. Tsy maninona izany ozy izy satria tsy izy ny important fa raha hoe izay no lalana ahafahako mitory ny filazantsara okey ary. Izay no mafoy n'ilay rehetrarehetra any anaty any. Izy hoe ahoana mihitsy misy fotoana izy alatsaka ny anaty sobika ampidinina avy eny amin'ny deuxième étage na troisième étage. Ahoana ny any akeny raha ohatra mbola nitazona le mahafariseo sy mampahay lalàna anazy izy. Za ve fariseo dia ataonareo anaty sobika. Ampiseho aketo ilay taratasy avy any amin'ny Gamaliely ty enge hoe tsisy an'izany. Raha nanao an'izany izy tsy nahavokatra fa nanaiky ny hetry tany amin'ny ambany rehetrarehetra izy mba ahafahany ny filazantsara no hitan'ny olona. Sasanao androandro amin'ny resaka ny ten'Andriamanitra tamin'ny lahat hoe fotoana tokony avokarana dia izay ny condition mila mafoy an'izay eritreretintsika ho important amin'ny tena tiako sika. Mila mampihety tsy haiko ozy tsika teo samihafa ilay izy mety tsy haiko mety fananana ilay izy tahiny tompo ianao manana ara-pananana mety eo amin'ny toeram-piasana ianao manana avona tsy haiko responsabilité eo amin'ny fianakaviana ianao mety olona toteny ajaina sy ny sisa fa tandremo izany no tazominao anatin'ny fonao. Tandremo izany no reharehanao entinao mijoro eo anatrehan'ny olona hoe satria izany ilay olona toteny ao amin'ny fianakaviana ka vao mijoro dia manao amangina daholo ireo. Vao mijoro dia manaiky, vao miteny dia manaraka daholo ireo. Mbola tsy ahafahan'ny tompo mampiasa antsika izany. Ary ohatr'izay koa mifamatika amin'izay koa na mety eritreretina raha hoe tsy misy ozy izy ny ten'Andriamanitra izany hoe fanohatra amin'ny teo mety olona kely, mety olona eritreretina iny ilay ambany inona vao miteny dia memezan'ny olona fotsiny. Fa reny mihitsiny rehefa manaiky fotsiny ianao ampiasain'ny tompo dia mandehana fotsiny. Aza mijery izany hoe za koa ve olona kely ity dia izany ny abia za olona mbola tsy vaky feona zany miveny amafy ny feoko sy ny sisa dia za mba hiresaka amin'iny olona betrobetroka be iny sy ny sisa. Reny mihitsy ary ny tena ampiasain'ny tompo. Misy olona tsy voakasika ilay vaky feo fa ilay feo anao kely iny mahakasika anazy. Misy olona tsy voakasika raha olona hafa fa ianao mihitsy no nampiasain'Andriamanitra akasika anazy. Rehefa manaiky ianao hamotsitra an'izay fierté anao na hoe tahotra ao anatinao ao. Fa raha vao tsy havotsitra ao izay dia mbola mihodina foana. Ary mitoy rehefa mitatra ilay izy dia miverina any amin'ilay hoe votsitra hatramin'ny zavatra important tany amin'ny voalohany resantsika teo heveriny nakananareo, heveriny fiantsonanareo. Satria miverina mifanka amin'ny tenanao ianao na positivement io na négativement
za mbola ohatr'izao, za mbola na hoe za koa manana azao zao dia adino le fiantsonanao, dia adino koa le toyana hoe tokony havokatra ianao. Ny zavatra tiany tompo avotsitsika samy manany azy, samy manany azy, ary miverina le teny amboalohany hoe ho an'ny rahalahy le resaka, tsy olona hafa ny resahana fa tsika isan'ny tena Kristy mihitsy. Dia samy mandingisika, inona androany mety mbola sakana, inona androany mety zavatra mbola petraka ao anaty mifoka hoe tsy ahafahan'Andriamanitra maneho ny heriny. Ny heriko dia tanterahana amin'ny fahalemena izy. Raha mbola miseho mahaiza amin'ny lafiny ohatr'izao na lafiny ohatr'izao, raha mbola miseho hoe mahita lalana sy mahay ohatr'izao sy ohatr'izao, mbola blokage ho an'ny fampiasan'ny tompo izany. Dia samy mandingisika androany hoe misy zavatra omeny tompo anao, misy zavatra tiany tompo hitondrana ny fiainanao io. Misy olona efa tiany tompo kasihana amin'ny alalanao io. Misy filazantsara tiany tompo hamparitaka amin'ny alalanao io. Fa inona mety olana mety tsy avitantsika manao an'ilay izy? Inona mety zavatra mbola konsiderentsika? Sao dia efa tsy ilay tokony konsiderena intsony konsiderentsika ao anatin'ny fotsika ao. Sao dia efa tsy tokony le zavatra tsy tokony ho important intsony mbola lasa mahazo toerana ao anatin'ny fotsika ao. Tsy haiko mety fanahiny, efa tenen'i Jesosy, inona ny zavatra probleman'ny olombelona en général dia no anay, ny sotronay, ny tafianay. Sao dia mbola taraka ao anatin'izay lavaka izay tsika. Fa tompo efa nitsitona antsika hoe tsaroviny ny akananao, ny atilavaka ny tsipirana anao. Efa tsy tokony ho taraka ao anatin'izany lavaky ny fanahiny izany intsony ianao. Efa tokony miakatra amin'izay ny ahavo amin'ny zanak'Andriamanitra dia miara-miasa amin'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra ve dia mbola ho taraka ao anaty lavaka fanahina, verina foana amin'ilay ohatra le hoe zanaka ao an-trano ve dia ana hoe firy kapoaka ny arotsaka androany fa zao sisa ny ambony ao, sao dia ahena kely ilay kapoaka. Ny asan'ny zanaka dia hoe misy vary fotsiny ao ambony vilia dia mihinana izay. Rehefa ilay mbola zaza kely izany, ny zaza tsy mandinika mihitsy hoe sao dia piana ilay tele fa ohatran'ny akatra be ny jirontsika tamin'ny faravolana. Ny anazy ara vao tsy sasatra ny eo foana, tsy atory fa eo foana izy, tsy mivaky lohan'izany izy. Dia ohatr'izay, tsy le tsy mivaky lohany tiako voatazonao tandremo, fa le fiainana tsy fihiny fanahina fa zanak'Andriamanitra. Tsy tokony ho taraka ao anatin'izay lavaka izay intsony ianao. Fa tokony miakatra amin'izay mipetraka amin'ny mba zanak'Andriamanitra dia inona amin'izay ny saintsainao, inona ny ahafahako miara-miasa amin'Andriamanitra. Izay zavatra ataony amin'ny fiainako za zanany za zanany fantan'izay tokony ataony na tsy hivavaka ao an'izany na hivavaka ao an'izany za zanany rehefa tokony mihinana dia misy hoaniko eo. Rehefa ozy koa hoe tsy mihinana aloha androany dia tsy misy izany. Fa tsy mampiova mihitsy izany an'ilay heveriny fiantsonanareo, ilay zavatra ny antsony ana, ilay famonjena nomeny ana. Tsy miova izany tsy hoe rehefa tsisy vary indraindray dia veryngamitsika izany ry dada. Sao dia nanody tsika, sao dia efa kapoka ity dia sao dia voafafa indray ny anarantsika eo amin'ny boky ny fiainana. Tsy moana ohatr'izany. Zavatra mitranga ivelany tsy mifamatotra amin'ny famonjena nataon'i Kristy ho anao. Ny zavatra omeny na tsy omeny anao amin'ny ara-nofo tsy mampiova ny zavatra efa nataony ho anao iny. Fa fitezananao sy fanampinanao avokatra fotsiny iny, fa hevery foana hoe ny zavatra nataony tompo anao dia inona amin'izay ny avy eo ny toyany. Rehefa avy mihevitra an'izy ianao dia tiany avokatra ianao, dia tiany hamotsitra zavatra amin'izay ianao izay mety manaka ny fampiasananao rehetrarehetra. Inona ny zavatra eritreretintsika androany hoe mbola manan-danja be ao amin'ny fiainantsika ao. Izany ao no te resaka aminao hoe ohatrany hoe mora miresaka an'izany na hoe rehefa tsy miambintsika ohatra ny zavatra eritreretintsika hoe zavatra normalina, fa nefa iny zavatra eritreretintsika hoe kely sy normaly indraindray fa lehibe ao anatin'ny fotsika. Ohatra fotsiny raha tsy resaktsika hoe raha tsy miambintsika dia ny zavatra mandalo amin'ny fiainantsika rehetrarehetra hoe manana asa ianao androany na misakafo tsara nareo androany na tsy fantatra dia verinao hoe lôjika hoe zavatra mandeha ho azy izany. Fa ny ahafantarana hoe na betsaka ao anatin'ny fonao iny rehefa voakitika iny zavatra iny. Raha misy zavatra ray miova ao anatin'iny ohatra hoe tsy fantatra hoe nisy problema ny asa, nisy problema ilay vola efa mahazatra fandray anao iny, nisy ny hena kely, izay ny ahafantarana hoe ohatry ny ahoana amin'ny plasin'iny tao anatin'ny fonao. Raha tsy resaka izay nefa resaka voninahitra sy réputation hozy ianao mieritreritra hoe za tsy mahatsy amin'izany. Fa rehefa amin'ny fotoana ianao misy an'ilay tsy manaja anao iny mihitsy ny mba nahoana ny any anatinao, iny ny ahafantarana ohatry ny ahoana ny importance an'izy tany anatinao any.
rehefa mandeha tsara ny zavatra rehetra ohatrany hoe antsika tsy mifamatitra amin'ny tsika zavatra mandeha fotsiny fa rehefa kitihana le izy manahoana amin'izay dia eo ny afantarany hoe ka iny zavatra iny mbola lehibe tany anatin'ny foko tany, mbola iny ka iny fikirako ary mety iny le sakana tsy ahafahan'Andriamanitra nampiasana hampamenatra ny endry, iny le tsy ahafahan'Andriamanitra nampiasana havokatra. Dia misaorany tompo rehefa mitrangy ireny zavatra ireny fa aza atao fitarainana be fa misaotra fa nampahiratra anaka iny zaka mbola famatotra tamin'iny. Azonao ilay izy, izay mba olona hafahafantsika. Ny olona normalina rehefa misy ny mahazo anazy dia maika be anao fandaminana an'iny, ny vavaka ataona ny resaka atao rehetrarehetra dia izay ampilamina an'iny farak'izay aingana indrindra. Fa ny olona hafahafa ao amin'ny tompo rehefa misy an'iny dia misaotra fa ka iny nampahafantatra anazy zaka mbola famatotra tamin'iny ny foko. Dia ozy ny olona hoe reny olona tsy iza koa ny vavaka any amin'izany vavaka. Ohatra tsisy vavaka ho an'ny problème mihitsy any. Na misy ary dia efa le farany kely ary faram-potoana ary atsangany tany izay manana olona izay fotsiny. Ny ariba iny ny fotoana rehetrarehetra atsangany daholo milahary eto daholo izay manana problème fa androany tsy hoentinao mody ny problème fa mijanona eto dia mivazy. Fa ny aty ohatra ny any afara indrindra ariva atsangany tany izay manana aretina na manana problème. Iza koa ny vavaka any izany. Fa izay ilay olona rehefa novain'i Kristy, izay mahatonga ny hoe izany resaka izany tsy ho an'ny olona tsotra. Na olona tsotra tsy mahazaka an'izany. Na io fotsiny ary tenenao hivarazana malemy, tasio, misy zavatra miakatra be any anaty izany lazainareo fa hivarazana. Fiangonana inona mitory an'izany? Tsy ilaiko makantsony, manambanimbany olona. Malemy ahoana, hivarazana ahoana. Tsy zakan'ny olona tsotra izay mahatonga lesy tena mpiadoana dia efa niresahana hoe iza ny destiné ny rahalahy. Olona efa nanaovan'Andriamanitra zavatra tany anatin'ny fony ny resahana izany. Tsy afaka ny handray an'izany raha olona tsotra. Afaka miresaka tsika, afaka mitantara tsika impiry mba naheno an'io tany amin'ny fiangonana hafa ianao io teny io resaka hivarazana sy akavitsiana ianao maheno an'io voatoriana any na hoe ny teny mitovitovy amin'io. Satria tsy mety amin'ny olona tsotra izany. Tsy etintsika hitsarana izany fa hisorantsika ny tompo hoe tsika ny vidiana, tsika ny nantsoina ozy izy. Tsy etintsika hitsarana olona izany fa etintsika vao mainka ary melanja indray ilay fiantsoan'ny tompo antsika hoe izany ny zavatra nataon'ny tompo antsika hoe tsy ho mitovy amin'ny olona tsotra tsontsika. Misy zavatra tsy takatry ny sain'ny olona tsotra fa ampahafantarina antsika. Ny tontolon'ny fanjakan'ny lanitra rehetrarehetra mbola maizina amin'izao tontolo izao fa zasy ianao nampahafantarina an'izany. Tokony fisaorana ny ankamaroan'ny vavakantsika. Feno fanetretena fa tsy feno firiariana ao anatin'ny fiarahana amin'ny tompo. Satria manino? Mihevitra n'le niantsonanao. Mihevitra n'le toerana nakananao. Tsy natsotsoina fotsiny tahaka izao hoe zavatra vita moramora fa ahoana izy Petera rehefa miresaka? Inona ny antsona, inona ny vidianana anareo ozy izy? Tsy volamena sy volafotsy fa ny rasoan'i Kristy. Nisy Jesosy tao nanaiky hiaritra ny fahatezeran'Andriamanitra. Rehefa miresaka moa tsy ny ten'Andriamanitra momba ny fanatitra dia ozy izy hoe ny fisoroana sa fanatitra tsy adito dia fampionona-pahatezerana. Izany hoe Andriamanitra ao anatin'ny fahatezerana iny mahita ny fahotantsika rehetrarehetra. Tokony atotona amintsika ny fahatezeran'Andriamanitra iny fa nisy fanatitra teo natolotra dia Jesosy dia nionona ny fahatezeran'Andriamanitra tokony hilatsaka amintsika. Tsapantsika velona azan'izany zavatra izany fa izay ny tiany ten'Andriamanitra averina ao anatin'ny fotsika androany. Misy fampionona-pahatezerana natao tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Fahatezerana tokony hitotona amintsika sy ianao. Fa nandray raha tsy tafapetraka izany dia mbola ilay zavatra verina amin'ilay teny Petera teo ilay volamena sy vatosoa ny eritreretintsika fa namonjena antsika. Zavatra ivelany ny eritreretintsika ao important. Fa Petera mampatsiahy antsika hoe rasoan'i Kristy inge ny taobadika io e. Ianao mahatsiaro tenanao ho zanak'Andriamanitra io, nisy rasoan'i Kristy nalatsaka tao. Izay ilay hoe very ny fiantsonanareo. Verina manome lanja an'izany zavatra izany. Dia rehefa avy eo ianao manolotra ny tenanao indray mpiara-miasa aminazy, manaiky hietry. Satria Kristy efa nihetry voalohany. Izy tsy mibaikobaiko fotsiny hoe izao ny lalana tokony alehanareo dia atao izao dia atao izao. Fa izy ny nanome modely. Ohatrany ahoana ny fitantarana an'i Jesosy rehefa any amin'ny boky ny mpaminana any, natao ohatra tsy mahate ho jerena akory ozy izy.
nororana sy tsy mahate hijery akory nefa olona zanak'Andriamanitra ny fiantsonana azy. Zany hoe izy ny voalohany nanao an'le nihetry teo amin'ny toerana ivarazana. Izy nipetraka voalohany teo amin'ilay toerana hoe malemy. Zay izy vao miteny anao hoe ndao amin'izay anaraka an'io lalana io. Izy tsy mibaiko anao fotsiny hoe ianao mila mipetraka ho taka ny ivarazana sy taka amin'ny malemy. Fa izy mihitsy ny efa niainan'ilay izy voalohany. Dia izay nahafahany kasika olona izay vao antso amin'ny famonjena. Fa tsy voatonga avany izy dia zany Jesosy zanak'Andriamanitra dia tery ambony tendrombohitra izy mivoaka. Fa taiza izy mivoaka? Tany an-tranon'omby. Ry amin'ny farany ambany ary any amin'ilay chambre efa tsisy nila intsony. Feno ny tranom-bahiny ozy izy any amin'ny tantaran'ny filazantsara any dia ary an-tranon'omby izy mivoaka. Fa tsy afaka ny nataony hoe tonga dia mivoaka avy any an-danitra izy hoe za ilay famonjena ary zareo aty maso. Izao daholo ny zavatra ho ataontsika dia reto ilay hovonjena. Fa izy ny voalohany nametraka ilay fihetrena mba hahafahan'ny planin'Andriamanitra ho tanteraka. Ary jereo rehefa miresaka io Jesosy io fa izay foana hoe mba hatanteraka ny sitrapon'ilay naniraka azy izy. Ilay naniraka azy izay ny zava-dehibe fa tsy ny tenany akory ary. Tsy nitory ny tenany akory ary izy rehefa tena mandinika ianao fa ilay naniraka azy. Izay mandray azy izy dia mandray an'izay naniraka. Tompo izany tsy mamebaikobaiko anao fotsiny androany, mila mihetry ianao, mila mamontsy zavatra ianao, fa izy nanome modely. Raha mbola tsy ianao zany, raha mbola tsy tsapanao zany mampahery anao, vakio ny filazantsara efatra dia hitanao ohatry ny ahoana ny toetran'io Jesosy io, ohatry ny ahoana ny zavatra niainany io. Ny fanetretena amin'ny resaka vavaka jereo hoe isaky n'inona izy miakatra ny tendrombohitra mitokana. Fa tsy mibaikobaiko anao fotsiny hoe mila manana fiainam-bavaka ianao, izy nanao modely an'izany voalohany. Raha miresaka izy hoe manana fanetretena amin'ny resaka relation sy ny sisa, jereo ny olona mifandray aminazy, olona le ahilikiliky ny fiarahamonina ireny, olona varitena, olona mpangalatra sy ny sisa ireny, le tsy tia ny fiarahamonina ireny ny fampitakosina aminazy. Za tsy miteny anao hanao kopikole fa izay tarihan'ny tompo ao anatinao ao. So dia ianao dia hanao forsinina da hoe tsy maintsy hifandray amin'ilay azonao tiako tenenina. Tsy kopikole ny tanjony. Fa inona zavatra apetraky ny tompo anao dia izay blocage mety tsy hahafahanao manao an'ilay izy dia nio. Inona mety mbola fiertena, mety zavatra mbola mivokona aty anatin'ny foko aty tsy hahafahan'Andriamanitra mampiasa anahy. Dia osika toera mbola mavesatra amintsika dia jereo fa tompo nanome modely ho antsika amin'ny fiainana ao. Dia mitatra any amin'ny apôstôly koa izy, jereo koa zavatra niainan'ny apôstôly rehetrarehetra fa mbola ohatr'izay ihany. Ny apôstôly napetraka ho fototry ny fiangonana fa tsy dia hitanao izany izy mirevendike an'izany toerana izany. Izany nge mpanorona ny fiangonany, tsy dia mahita an'izany resaka izany ao ianao. Fa ny asany nataony. Mila mandeha makary dia mandeha. Mila mitory ary amin'ny jetelisa, mitory any. Fa tsy hitanao miady toerana izany hoe tandremo fa izany napetraka Jesosy lohan'ity fiangonana ity. Tandremo fa tsika ny apôstôly 12 fa nareo rehetrarehetra tokony hipetraka tsisy. Raha nisy ny fandaminana tokana nataony tao dia resaka fitandremana latabatra hoe izay hifantoka amin'ny asa fa nareo mandamba ny resaka fanatitra sy ny fanampinana amin'ny hafa, izay fotsiny. Fa tsy misy friariana tao anatin'izany. Izay ve dia hanao asa manisa rakitra sy manana izany? Tsy asanay izany, tsisy an'izany tao. Fa mba hahafahany maninona izy, mba hahafahanay mifantoka amin'ny asa fitoriana sy ny fitandremana teny sy mivavaka sy ny sisa. Izany hoe mba hahafahany mifantoka amin'ny mission, izay no nahatonga anazy nametraka fandaminana fa tsy misy fierté napetrany tao. Za tokony ohatr'izao ajao sy ny sisa. Izany rehetrarehetra izany no ahafahan'ny tompo mampiasa antsika. Izany mila avotsitrintsika. Ohatsika hoe samy manany azy, mety tsy fananana materialy, araboly, mety réputation anivon'ny fiarahamonina, mety tsy fantatro izay mety na mety fisainana negatifa ihany koa, reny koa mila avotsitra ireny. Mety manambany le resaka hoe ivarazana sisa, tsy ianao manambanimbany ny tenanao. So dia matsy misy diso fandray zany hoe za zany mila manao vavaka, tia ilay mahantra kely Jesosy, tia ilay ivarazana Jesosy, tia ilay tsy ianao manambany ny tenanao. Fa ny tompo malala izay ampiasaina ianao dia ianao manaiky, izay ianao mipetraka ao toerany malemy. Hitanao ilay malemy rehefa hoe ho ahisaka dia ahisaka izy, tsy afaka ny anohatra mihitsy izy, ianao raha tsy afaka mihetsika. Izay tiany libatana anao dia batana izy, ianao anisaka kely fa tsy atonina anay eto dia ahisaka ilay chaise roulant. Tsy afaka miady hevitra izy satria izy malemy, izay ilay izy. Ilenao tsy misy fanoherana intsony, izay no tiana resahana eto fa tsy hoe ianao andeha hanambanimbany tena indray. Ny kristianina dia olona tokony be
tsy mahazo mba mipetropetroka mihitsy na tsy mahazo mba mampiakapiaka-peo mihitsy tsy izay ny resaka na hoe tsy mba mahazo mampiseho n'izay fananana ara-bola sisisy tsy izay ny resaka fa ny resaka dia hoe rehefa misy hitarihan'ny tompo anao dia manaiky ianao na akontra ny zavatra eritreretinao fierté-anao ary iny dia izay ilay ampetrehanao iny mba ahafahany sitrapon'ny tompo tanteraka izay ilay izy tsy hoe tsy azo mampiseho ny fananana sy ny sisa ianao fa isorony tompo izay hanananao fa rehefa misy lalana hitondran'ny tompo anao amin'izay dia manaiky ianao izay ianao mipetraka eo amin'ny toeran'ilay malemy izay ianao manaiky mipetraka amin'ny toerana afaka ampiasain'Andriamanitra dia izay ihany lalana ahafahanao mavokatra afaka mandinika rehetrarehetra tsika hoe inona ny zavatra olana mandinika izao tsika ry Jonana ampiasain'ny tompo inona na tonga anazy nitsoaka dia adihevitra tamin'Andriamanitra izy ianao nge za raha vao hitory any dia hibebaka ireo dia tsy ataonao akory ilay fandavana dia za fotsiny no hainina any ilay fahafabaraka ny mbola problema iny ny teny ahoravany ny niveny efa tsy ny ravana akory fa namindra fotsy eo za tsy hanao izany za fotsiny ny hafabaraka any za sy anao mitory fana dia lasa izy nitsoaka inona zavatra tsy nanaina tonga ny Mosesy tsy ananky ampiasaina za tsy mahay mandahateny za fotsy avavy za ve dia hitsory eo mbola misy zavatra fikonsidereny tenany tsy ilay zavatra hikonsideren'Andriamanitra azy no jereny fa ilay fomba fijeriny tenany za ve dia hitsory eo anatrehan'izany farao izany nange mpiandrondry dia ohatr'izay daholo ny toy any rehetrarehetra ao raha vao mbola mifantoka amin'ny tenantsika sy zavatra important amintsika tsy mety mihitsy io tamin'ny andro Mosesy izy tena nirehatra ny fahatezeran'Andriamanitra dia be dia Mosesy izy ny nanao vava izany hoe iza ny ampiteny anao izany nanao vava no ampiteny anao fa aza mieritreritra izany ianao inona ny teny androany ny tompo miresaka amintsika hoe iza ny namonjy anao iza ny natonga anao ho zanak'Andriamanitra dia iny ihany no ampiasanao fa aza manana eritreritra be hoe samy hafa ilay processus tady dia hoe za zany tokony fa le nanangana anao tamin'ny maty ho lasa zanak'Andriamanitra ihany no ampiasanao avy eo ka raha nahay nanangana anao izy miala tao anatin'ny maizina ao amin'ny fahazavany magaga dia afaka mampiasa anao koa izy fa ianao mila manaiky hetra ianao mila manaiky toerany malemy ianao mila manaiky toeran'ny fitaovana avy anana aeritreritra hoe inona tokony ampiasana raha ray ohatra tsika hoe raha tomobile ve inona ny ividianan'ny olona tomobile ray na moto ray ahafahany mandeha miala amin'ny toerana ray ho amin'ny toerana ray dia raha fotoana ilay tomobile tsy anaiky an'izay fa tia lalana ka anohatra izany ilay tomobile zany ohatra eto ianao mipetraka zany alarobia miasa tia lalantsika androany ozy ianao dia hoentiko ilay tomobile dia anohatra ve ilay tomobile hoe za ve 4 roue motrice 4 roue indépendant dia hoentinao eto Analakely afa andaotsika any Maintirano izao ny lalana any mety ny 4 ka ozy ianao zany alarobia ny mila mandeha fa tsy any Maintirano inona ny ataoko any Maintirano dia ohatr'izay tsika indraindray ianao mieritreritra hoe za ohatran'izao dia za ve ny ampiasanao anahy olona ohatr'irevy aloha kosa Jesosy mba le rehefa ohatr'izao mitory aloha rehefa ohatr'izao no miresaka tsy izy eritreritsika io fa tsaropo izay ohatra izay ny tomobile ve anohatra ary izao mety be amin'ity tomobile ity fa le olona miteny ary amin'ny miasa ka inona ny ataoko any Maintirano eny dia tsy alarobia amin'ny miasa tsy ny mahakatikatira anao ny olana fa izay ilako anao azotsika aloha izy dia ohatr'izay tsy tsika ny jerentsika za ohatra n'izao sotr'izao fa inona ny ilan'ny tompo atsika dia mipetraka amin'izay ilay fierté rehetrarehetra izy ilay katikatira hoe oke ary any alarobia tsika oke ary inana embouteillage tsika oke ary satria izay ilan'ilay tompony anazy fa tsy izay ilain'ilay tomobile hoe metimety amin'ilay tomobile dia ohatr'izay koa tsika hoe mila tsapa antsika inona ny ilan'ny tompo atsika inona namonjena atsika every zany inona ny ilan'ny tompo anao tsy tapitra hatreo amin'ny famonjena ny zavatra fa raha tsy izany nampiakarintsika vovovonjy dia vovonjy rehetra dia daody miakatra fa matoa mbola eto dia mbola misy lalana toy any ao ambadika ilay famonjena dia nino izarana ny filazantsara dia mila manaiky an'izay ianao mila mihetry ilay mahery any anatinao any dia mipetraka ho malemy mila mihetry ilay avorazana any anatinao any azonao ilay avorazana amin'izay fotoana izay dia mipetraka ho hivarazana dia mavokatra ianao ho an'izay mety sahirana izany amaranantsika azy hoe za tatoato ohatrany tsy dia tena za mahatsiaro ny famonjena fa ohatran'le fahavokarana ohatrany tsy dia tena hitako hoe ahoana
dia mena lalana pisy tenao androany sao dia misy zavatra any mbola mila etry tsy hafahan'ny tompo. Osika teo na negatif io zany hoe le fanambanina ny tenanao ficonsidérenao zavatra na le pozitiva friharianao sy ny sisa sao dia reny mbola mila etry aloha fa tsy ny tompo ny olona ny tompo efa ela be ny te-hampiasanao vovovonjy ianao dia efa te-hampiasanao efa nanana planinao anao izy fa matoa ianao hatramin'izao mbola tsy nahita hoe tena hatramin'izao hatra mbola tsy takany hoe vokatra hoana ary na hoe fomba hoana ary dia jereo sao dia mbola misy olanao misy zavatra tazominao mila ampihetrena. Misy fierté ao mila hidina, misy tsy fantatra zavatra azominao hafa ao fa ny tompo te hahita vokatra amin'ny alalanao ary ny tompo te hampiasanao rehefa manaiky ianao. Dia izay ny ahafahanao mira le hira hoe zaza ka tsy te hifidy rehefa zaza ihany vao mipetraka amin'izany. Fa ny olon-dehibe te hifidy, ny olon-dehibe mahay misafidy fa rehefa mipetraka toerana zaza ianao dia ozy le hira hoe zaza ka tsy te hifidy izay omena ho any io na hoe izay hitondrana ho any io. Ny ho azoko rapitso akinina aminao. Fa rehefa lehibe ny olona dia manomboka be fitetika be amin'izay rapitso aho ohatr'izao dia rafa kapitso fa ny zaza izay iainany androany dia androany rapitso indray any rapitso iny. Misy zavatra ve voarahinao mazava ve ny afatra androany? Raha maniry ary mavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany, ny talata amin'ny 12 ora sasany, ny alarobia amin'ny 12 ora, eny Antsahamanitra 100 metatra ambanin'ny fijerena fety, trano Gribege amin'ny ankavian-dalana. Tongava soa tompoko.